Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma 11 novambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 12 novambra 2022 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana ho an'ny mpampiasa ranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahona mitsitokotoko mety arahan'orana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo atsinanana handrivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora any atsimon'i Sambava, Hahatratra 37 kilometatra isan'ora any an-kafa. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,4 hatramin'ny 1,8 metatra. Cap Est tany Mahanoro, Anorana ny tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana handrivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora any avaratr'i Toamasina, Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra any an-kafa ka ho 9 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia iray hatramin'ny 1,6 metatra. Ho amin'ny Mahanoro hatrany Taolagnaro, Andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora any atsimon'i Vangaindrano. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, andrahona vitsy. Hitsoka avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, fa ho avy avaratra atsinanana manakaiky an'i Taolagnaro ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,4 hatramin'ny 2 metatra. Ho amorontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona vitsy. Hitsoka avy atsimo ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora, fa ho avy atsimo atsinanana ny fiafaran'ny fe-potoana ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'i Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hanorana tandrifin-drahona indraindray, indrindra ny vao maraina. Hitsoka avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia aotra faingo enina hatramin'ny iray metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka indraindray. Hiovaova fitsokan'ny rivotra ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny aotra faingo fito metatra. Analalava, hatrany Cap d'Ambre, hanorana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka indraindray. Ho avy atsinanana ny rivotra any amin'ny tendrony avaratra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia latsaky ny iray metatra.